Manavao ny famindram-pony aminao Andriamanitra ka mandefitra aminao ny Ray izay nianokatra ny sainao ahazoanao fahalalana izao teny ampitainy mba ho hafatra ho an'ny Fiangonany amin'izao alahady faharoa amin'ny volana marsa hananganantsika fjkm ny hevitra lehibe hoe Tontolo ny zanako a, vavolombelon'ny fananarany ny Tompo. Mba ho isan'izay olona manan-tsaina mandray mahay mandre izao teny izao anie ianao ka hanorina ny fiainanao eo ambonin'ny tenin'i Jesoa ho toy ny vatolampy anorenanao ny fiainanao. Tenin'ny Apostoly Paoly tamin'ny zanany amin'ny finoana, mpitandrina tao Kreta, Titosy. Izao ampitaina ny fiangonana izao. Titosy toko faharoa, manomboka amin'ny andininy faha-11. Hoe fa efa miseho, tsy zavatra lasa, fa efa miseho ny fahasoavan'Andriamanitra. Dia ilay amonjeny anao. Ny fahasoavana antsika, vakiana sy nanoraisika tamin'ny famelan-keloka teo, Efesiana toko faharoa, dia tena maneho ilay fandeferana ataon'Andriamanitra, fa fahasoavana namonjenareo amin'ny finoana, tsy avy aminareo izany, fa ny fanomezana avy amin'Andriamanitra. Fa efa miseho ny fahasoavan'Andriamanitra, amonjena anao. Ary io famonjena io, io namonjena an'Andriamanitra, namonjen'Andriamanitra anao io, no ampianarany, ananarany anao hoe handà ny toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra rehetra. Nantany ahy zandry tany am-piomanana izay satria miara-manomana an'io toriteny io an, miara-manomana ireo fanovana ireo izany e. Ahoana tsara moa dada izany hoe toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra? Dia nivantaniko tahaka izao taminy hoe, izany isia ilay toetr'olona manao jiolahim-piainana. Tsy miraharaha izay resaka Andriamanitra izany. Tsy manome toerana izay momba an'Andriamanitra izany amin'ny fiainany. Fa izay sitrapony, izay mahafinaritra azy, avelao hijaly any izay hijaly, avelao ho faty any izay ho faty, fa izay sitrapony sy mahafinaritra azy no tanterahiny. Raha tonga hatrany amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo rehefa avy eo dia ny hoe mba hahalala ny olony namonjen'Andriamanitra anao fa tsy tahaka izany olona manara-po izany ka ny kibony no andriamaniny. Mampianatra anao ny fahasoavan'Andriamanitra namonjeny anao. Tsy misy olona tonga lafatra amin'izany hoe mandalo toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra izany. Fa ny fanekena ampianaran'ny Fanahin'Andriamanitra, ny fanekena hotarihin'ny Fanahin'Andriamanitra, ny fanekena hankatò izany tenin'ny Tompo izany amin'ny fiainana dia miseho eny amin'ny fiainana eny. Tsikelikely eny raha olona manan-toetra an-dry Petera izy na miseho tampoka tahaka ny nisehoan'izany tamin'ny toetran'i Paoly raha nihaona tamin'ny Tompo izy. Ny toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra dia hain'ny Fanahin'Andriamanitra ampahafantarina anao isaky izay mihetsika ny tananao, isaky izay mijery ny masonao, isaky izay andeha amin'izay tongotrao izay alehanao rehetra any, ampahafantaro ny Fanahin'Andriamanitra anao hoe tsy mety io aleha io. Izay nampiteny ny an'ny mpaminany Isaia hoe na hivily ho amin'ny ankavia ianao na hivily ho amin'ny ankavanana, ny sofinao dia handeha ao ivohonao. La conscience ao ivohonao ity lalana ka andehanana. Ampianaro ny fanan'Andriamanitra anao amin'izay fotoana ifampiresahanao amin'ny namanao, ifampiresahanao amin'ny zanakao, ifaneraseranao amin'ny hafa. Ny toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra rehetra dia omeny anao ny hery andavanao ireny, fa izay rehetra nandray azy dia omeny hery mba hitondra tena tahaka ny zanak'Andriamanitra, mandà ny toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra rehetra. Avy tamin'ny namonjen'Andriamanitra anao nanomezany an'izany anao. Fa tsy avy aminao izany hoy ny Efesiana toko faharoa no vakintsika teo, fa fanomezana avy amin'Andriamanitra. Io fahasoavana namonjen'Andriamanitra anao koa mampianatra anao handà ny filan'izao tontolo izao. Handà ny filan'izao tontolo izao. Any amin'ny filazan' ny epistiliny any Jaona, atao fa handray kely izany filazan'i Jaona izany any. Jaona voalohany toko faharoa andininy fahenina ambinifolo, epistily. Jaona voalohany toko faharoa andininy fahenina ambinifolo. Azo atao hoe textuel avy amin'izany tenenin'ny Tompo izany hoe nampianarina fa nampitenenin'ny apostoly Paoly hoe handà ny filan'izao tontolo izao. Jaona 2:16 hoe, Fa ny zavatra rehetra eo amin'izao tontolo izao dia ny filan'ny nofo sy ny filan'ny maso ary ny rehaka momba izao fiainana izao dia tsy avy amin'Andriamanitra avy amin'ny Ray fa avy amin'izao tontolo izao. Ny filan'ny nofo. Fanaranam-po amin'ny nofo. Hoy ilay ray aman-dreny tamin'ny FKS teo hoe, ny zanatsika dia tantazan'ireo pedagogy maro samihafa, mpampianatra samihafa. Éducation familiale ao amin'ny fianakaviana, raha izay no izy, éducation de la rue, eny an-dalambe eny, miteniteny zavatra, mandre zavatra eny ny zanatsika, éducation scolastique any am-pianarana, ary éducation spirituelle avy aty amin'ny fiangonana. Fa mbola misy koa ireo izay mampita aminy. Tsy voafefinao ny Facebook, ny internet, izao rehetra rehetra, reraka izao rehetra, izao tontolo izao mameno ny fon'ny zanatsika. Tsy hainy ny mandà an'io. Tsy ananany hery hanivanana ny tsy mety amin'ireny. Na natao aza, noraisina ny filoha FJKM ho fepetra raisina aty amin'ny fiangonana ny hoe, Aza mampiasa finday na tablette aty am-piangonana fa inona no ataon'ny ankizy? Dia nanontany aho raha tato ambany tato izany nasaina nanontaniana hoe misy manao manao facebook ve ankizy ao amin'ny rihana ambany rihana ao? Dia hoy ny namaly ahy hoe ah tsy dia misy ao dada. Bravo anareo ato ambany rihana ato. Satria hita be manko Rahely hoe io zany efa manao facebook, io efa manao facebook, hita be. Fa ny tena mpanao azy spécialiste amin'izany dia ianareo ambony rihana ao. Dia tena tsy mihaino tompo e! Tsy mamaky soratra masina, tsy mivavaka fa dia ny anankiray etsy an, dia ny anankiray ary an, raikitra amin'izay. Mamaly hoe tic tac tic e. Tapitra fampivavahana mbola eo ihany. Dia efa maty ry Amena ange e. Hay, hay, vonona haingana. Na fihetsehana toy inona aza ireo zaza ireo. Tsy hanana hery hanivana, choisir. Amin'izay tsara tokony atao sy ratsy tokony laviny ireo raha tsy nandray an'io famonjena efa miseho avy amin'ny fahasoavan'Andriamanitra io izy. Ny fanananao an'i Jesoa Kristy ihany anaka, ny fankatoavanao an'i Jesoa Kristy ihany amin'ny fiainanao no ahafahanao mandà izay toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra avy amin'ireny Facebook raisinao sa ireny internet lalaovinao ireny. Saiky alaim-panahy izahay satria azo atao izany. Mametraka fotsiny hoe brouillage dans des ondes ato am-piangonana dia maty io. Tsy afaka mandeha izay, tsy afaka manao izay Facebook-nao akory ianao amin'izay. Fa tsy. izany no mitaiza. Polisy fotsiny izany. Tsy manovo izany. Fa ny tena mba iriko, tena mba angatahako amin'Andriamanitra dia ianao manaiky an'i Jesoa Kristy. Lazain'ny Tompo tao Matio toko fahafito teo fa izay rehetra manan-tsofina ka mandre izao teniko izao i Tompo. Atsangano tanana izay tsy manan-tsofina. Atsangano tanana izay tsy manan-tsofina. Manan-tsofina avokoa ianareo. Ka mandre izao teniko izao i Tompo ka mankatò azy dia oharina ny olona hendry. Manorina ny tranony ambonin'ny vatolampy. Na ho avy ny rivotra mifofofofo, ho avy ny riaka be, hameza ny trano izany. Tsy hampihonjonkosona azy akory izany, satria voaorina teo ambonin'ny Jesoa Kristy vatolampy io any. Sao dia ianao hieritreritra hoe, Oay, aiza ary izany misy vatolampy hanaovana trano? Ny tranonay etsy Ambanindrefana etsy. Sao dia izany indray no ao an-tsainao ao? Jesoa Kristy dia ny vatolampy. Ny fankatoavanao an'i Jesoa Kristy amin'ny fiainanao izany fanorenanao ny fiainanao eo ambony vatolampy izany. Fa na ny fankatoavana no ahaizanao mandà izany toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra izany. Fa tsy misy olona mahazo ho azy an'izany eny an-dalambe eny. Tsy misy olona mahay an'izany ho azy avy any an-tanin'ny ray aman-dreniny any. Fa raha misy an'izany an! Tsy mila mankaty am-piangonana akory, tsy mila mamaky Baiboly akory, tsy mila mivavaka akory isika fa dia azo ho azy. Tsia! Fa tena raisina io. Averiko ny Jaona toko voalohany andininy faharoa ambin'ny folo fa izay rehetra nandray azy, ceux qui ont choisi de l'accepter, ataoko teny frantsay satria izay no azo hain'ny ankizy. Miala tsiny amin'ny malgacisant rehetra amin'izany fiteniko izany aho, fa ny zanatsika tompoko efa nopotehina izany maha malagasy azy izany. Tsy mahay teny malagasy intsony ireo. Vao teny malagasy sarotsarotra itenenanao aminy dia tsy fantany. Nanatona ahy mpampianatra sekoly alahady niaraka tamin'ny kilasiny aho indray andro. Dia hoy ny mpianany tamiko, Dada a! Mba ataovy mazava aminay ny teninao rehefa mitory teny. Hay ny tiany lazaina, mba ataovy teny frantsay ilay izy ry Dada fa tsy azonay mihitsy ilay teny gasinao. Et tu as intérêt de choisir d'accepter Jésus-Christ dans ta vie et de là tu seras capable de nier tu seras capable de vivre selon la volonté de notre Seigneur qu'il soit avec toi amen amen ho an'ny jeune izany teny izany ny antitra tsy mahay an'izany inona izany teny lazain'i pasitera izany tsisy fantany izany fa ho anareo no tenenako an'izany rankizy misafidiana ny Tompo ianao mankatoava azy ianao dia tsisy Azo averina izany telephone aty am-piangonana izany, tsisy problème izany, azo averina izany tablette aty am-piangonana izany, tsisy problème satria fa manaiky an'i Jesoa Kristy fiainanao ianao dia eo am-pelatananao ny telephone dia mandeha ny vakiteny dia sokafanao ny telephone dia vita ny vakiteny dia akatonao ny telephone satria ny fanan'Andriamanitra efa miteny izany aminao hoe akatony io, ary akatony io, hoy ny fanan'Andriamanitra, handeha ny toriteny Dia mandeha ny toriteny dia akatona ny telephone, hoy ny fanahin'ny Tompo hoe mihaino isika izao dia mihaino ianao fa tsy mbola ao ny fa mihaino kely io, mihaino ihany io e, misy ary mandeha ihany. Mikatona tanteraka io noho ilay fankatoavanao an'i Jesoa Kristy fa efa miseho ny fahasoavan'Andriamanitra. Hampianatra anao handà ny toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra sy ny filàn'izao tontolo izao, ny filàn'ny nofo, ny filàn'ny maso, ein, ny jeux, ny film maloto rehetra io. Mba nisy fotoana nahafahanay niteny ihany tamin'ireo tompon'andraikitra mandeha fa be dia be moa ny televiziona izao dia ny manaiky manaiky dia tsy mahita any izy mankany amin'io canal hafa indray izy maika moa ho tonga ity plus plus nareo ity dia izy irery no an'efitra ao dia efa fantany fantany daholo ny canal rehetra amin'io plus plus io any amin'ny canal zao misy an'ilay film tiako Inona io film tiany io? Le filan'ny maso. Dia akaiky ny varavarana dia mangina be izay ataony sy ny sy ny sy le film ao dia izy. irery no ao, sa izy roa izy ny ao, sa intelo izy no ao an, neny ao an-dakozia tsy mahafantatra ininona, rehefa vita ny sakafo hoe, Rankizy ô, misakafo tsika, piriny indray ny télé. Fa efa avy nijery zava-doza daholo izy. Zany nge mahatonga an'io zaza vao 15 taona e, 9 taona e, dia namoa nanolana zanak'olona tary e, na, satria ny zavatra teneniny, zava-doza. Tsy manana responsable multimedia eto an-tanàna isika hoe mba mahay misafidy an'izany hoe tsy handefa zava-doza any an-television izany. Fa olona efa nanao pacte tamin'ny devoly angamba izy ireny. Dia alefa daholo izao loza rehetra izao hanapotehana ny taranantsika. Tsy haiko na devoly frantsay izany sa devoly amerikana izany sa devoly inona izany nanaovany pacte izany an, dia azon'ireny film loza rehetra ireny tonga aty amintsika manimba ny taranantsika. Filan'ny maso sy ny rehaka momba izao fiainana izao dia zava-doza tsy haintsika fefena, rehaka izany an, tahaka ny riaka mitosaka avy any tsy voafefy, mamono, manimba, ma, ma, manapotika ny fiainan'ny zanatsika. Izao ny tenin'i Apostoly Paoly anaka hoe ny. Firaisana amin'ny ratsy, ny fiarahana amin'ny ratsy manimba ny fitondran-tena tsara. Ny firaisana amin'ny ratsy manimba ny fitondran-tena tsara. Ianao izany efa mba tezain'i Dada sy Neny ao an-trano. Ianao efa mba tezain'ny Soratra Masina aty am-piangonana. Ianao efa mba manolo-tena ho an'ny Tompo. Fa ny firaisanao amin'ny ratsy. Zany le fiteny vazaha hoe ampahafantaro ahy ny namanao dia ho fantatro momba anao rehetra. Qui sont tes amis? Sasany moa tsy amis fa petit ami. Fa izy io azo ampielezina koa. Fa efa misy hoe présentement ankehitriny miseho ny fahasoavan'Andriamanitra. Mamonjy ianao mba hanomezany anao ilay hery handavanao izany toe-panahy-tsakan'Andriamanitra izany, filan'izao tontolo izao izany. Izay efa iny nampianarina an'io, izao no fomba nilazana azy taminay. Ianao anaka, mampianatra anay any amin'izay raharaha fiaraha-monina izany io. Ianao anaka, iadio ny trois V. Inona? Ilay trois V. Any dia trois V zany an, hoe tsy inona avy zany? Inona avy ny V fantatrao? Ao vary zany pasitera ka V inona koa V fantatrao? Hein? Aa mety tsy vola. Vary indray dia inona indray? Ny trois-V nampianarin'ny ray aman-dreny anay fony ny fahizany an, vola. Ary ny Soratra Masina mampianatra izany an, Timoty voalohany toko faheno andininy fahafolo, fa ny fitiavam-bola dia fototry ny ratsy rehetra. Rehefa ianao izay tsy mahafantatra afa-tsy vola ny fiainanao, Ao an-trano izany ny mamanao an, ndao ataontsika hoe mpandraharaha izany mamanao sa dadanao mpandraharaha, dia ianao mianatra dia mahay ny multimedia rehetra, dia mba mila izany izy an hanao boky mba halefa any amin'izay asany any. Zanany ianao an! Fa tsy olon-kafa. Ianao dia olona efa nampianarina tany am-pianarana hoe toute peine mérite salaire, toute recherche est payable. Dia niteny taminao ny dadanao, mba hanao prospectus anankiray isika mba miangavy antsika mba ataovy e. Mipetraka tsara tambony latabatra ianao namaly azy hoe, Papa, paye d'abord. Dimezanao izany an, fa misy an'izany any. Olona samy mpiray tampo anio, misy raharaha mba hain'ny anankiray, tsy hain'ny taoko, tsy hain'ny zanatsika intsony izany hoe izay mahay sobiky, tsy mahay sobiky, mahay fatabara, tsy hainy intsony izany. Fa izy mahay sobiky dia mila payer-nao ny fahaizany sobiky. Raha tsy mahay sobiky ianao dia miandry anao izy. Ataovy aty fa ataoko ny sobikinao fa tu payes. Vola koa vola hoy Didier Cesar. Vola koa zay. Tsy mahay miaina, tsy mahay mifandray, tsy mahay miasa, tsy mahay mifanasoa fa ao ambadika eo dia vola daholo. Ary dia lavanao tanteraka tamin'izany fianarana azonao tany am-pianarana izany ilay fahendren'ny Ntaolo Malagasy hoe alao very indrisy mantsy. Tsisy an'izany intsony fa ny zavatra mifamadika amin'izany aza izao dia efa tena malaza hoe Alao very tsikalakalam-pihavanana very very S. Sao dia fantatro sao dia heverina fa tsy fantatro izany. Somme izany raha fotsiny fa sao dia fantatrareo izany hoe inona izany S fa tsy tena somme. Saosy. Ny filàn'izao tontolo izao vola V un. V deux, voninahitra. Hum. Tamin'ny nanoratra azy aho na nanoratra ny hoe vola teo na nanoratra ny voninahitra, ilay vola ratsy, ilay manimba anao, ataoko petit V ny nanoratako azy. Fa milazà ianao mba hoe tsy mila vola ianao. Hoe loka ireo dia mila ratsy. Inona no atao ratsy? Mila vola hatramin'ny fiangonana fa efa grand V io satria vola tsy anaovana izay sitraponao, tsy anaovana izay filanao fotsiny fa vola ilaina amin'ny fiainana. Misy ny utile, misy ny agreable. Tanjo hay ny ankizy tsara mihitsy zany satria zany ny teny tena fantany izany. Fa vao atao hoe miteny malagasy hoe ny ilaina aloha anaka zay vao mahafinaritra dia hoy izy hoe humm tsy fantatro izany. Ny voninahitra. Misy olona tsy mahazaka voninahitra. Tamin'ny heriny sy teny nampianarin'i Jaona ny hoe inona no ataonay hoy ny miaramila dia nampianarin'i Jaona isika tamin'izany hoe aza mitohatoha foana. Ny olona mitohatoha foana izany ny olona manana fahefana, manana voninahitra dia mampiakatra an'io voninahiny io fahefana io tsy amin'izay tokony hisy azy. Raha ny tokony hisy azy, tena grave be izany. Ampiasaina Hamefena ny olona tsy hanao diso, hamefena ny olona mba hahafahany mifehy tena, hamefena ny olona tsy hihoatra ny fefy. Grave izany voninahitry ilay olona izany. Fa misy petit be voninahitra. Izy indray no manompo ny voninahiny. Izy indray no andevozin'ny voninahitra. V deux. V trois. Vehivavy tandremo anaka ny trois V. On est au troisième. Inona ilay V fahatelo? Vehivavy. Tena zany an! Tsy sangisaniko zany. Ndao ange mba ho any amin'ny ohabolana e! Ohabolana fahenina ambin'ny toko fahenina 16 andininy faha. Ohabolana toko fahenina azafady a! Toko fahenina, ny andininy fahenina 28. Samia maka toerana tsara mamaky ny tapany voalohany ihany. Dia ndeha vakiana mafy hieno ho henon'ny lehilahy tsara izany teny izany. Raha misy lehilahy akaikinao eo dia ataovy todi-tsofiny mihitsy izao teny izao. Fa noho ny vehivavy mpijangajanga no mila tsy hananan'ny lehilahy sombin-kanina, sombi-mofo. Tsy mihinan-kanina intsony ny faran'ny ramose fa tonga avy any mandray vola tonga dia efa tchiu lasa mijangajanga. Dia hoy ilay mpihira mamaly an'io amin'ny hadalany sy ny fiainany demoniaka. Fomban'ny lehilahy manam-bola. tianao. Ny fiainanao efa potika avy amin'izany fijangajangànao izany. Ny fiainan'ny hafa koa. Iza io hafa io no premier concerné ny ankohonanao. Miady tsy mihinan-kanina. Tompo dada, tsisy fiche de paie tsony lazaina amin'ny endriko izy efa tsisy tsony. Omena ny fiche de paie nefa vola tsisy tsony. Ry kala vavy efa niandry ery tamin'ny point ary. Vao mivoaka amin'ny fiasana tonga dia efa Allô, entana any entana ny any. Dia tsisy, tsisy entana mody tsony. Izy tonga tao io, le vehivavy niandry anao tao io, izy hono ananan'olona trosa sept millions. Ny vola raisinao sept millions cinq. Dia lasa le olona ananan-trosa, ananan'olona trosa any ilay noraisinao avy tany am-piasana, dia 500 mille sisa nentinao mody, izany ve dia sahinao aseho vadinao? Dia avy nikarama hono, nandray karama hono dia hoe, mbola tsy nikarama ry dada, 500 mille e! Izany ve dia inoan'ny vady aman-janakao? Dia tsy sahy aseho. Dia manomboka eo ianao dia na ianao mandeha mitrosa indray, ny olona izany efa fa afa-trosa satria nomenao azy io 7 millions dia ianao indray mandeha miditra trosa mba entinao mody. Dia feno 7 millions cinq ihany ilay vola. Tonga ianao dia alainy, ty nomenay ity, ty dia mety, 7 millions cinq. Fa izy ity ary trosa, nalainao tany ananona tany. Mitovy mitovy ihany satria tsisy hamerina 7 millions aminao eo akory. Tonga ny telo volana efa-bolana, polisy miandry eny am-baravarana eo. Gaga be ny vady aman-janakao. Fa iza ireo ry dada? Hay polisy. Asa nanao raha haka renseignement angamba izy ireo. Haka renseignement anao inona? Ianao no nitrosa tatsy, nitrosa taroa, tonga daholo ny mpitrosa rehetra, tsy mety averinao ny volany, lasa tany amin'ny polisy izy. Ity ny adresse, ity ny anarany, ity kara-panondrony, fantatray io, atsy ananana atsy izy mipetraka. Polisy no maka anao an-trano. Ianao vady aman-janakao koa tsy mahalala n'inon'inona. Dia lasa ny polisy ianao. Dia vady aman-janakao izany manameloka ny polisy. Nalainy tao an-trano fotsiny dada nefa tsy nanao n'inon'inona akory. Tsy nanao n'inon'inona aiza. Ohatran'ny hoe hitako ery izany nataonao izany fa noho ny vehivavy mpijangajanga no mila tsy ananan'ny lehilahy Sombinofo. Grande cuvée zany. Sao dia mieritreritra ianao, oh tena loza mihitsy vehivavy ve? Tapoko mahay manomboka amin'ny neny izany. Dia avy ianao hampahory ny reninao, avy ianao hampahory ny fofombadinao, fa tsy hoe pasipasy akory. Ho an'izay manan-taratasy eo am-pelatanana io, katekomena mahay an'izany, mba soraty kely. P A S I P A S Y Pasipasy Dia tapaho le ampovoany ao Pa si dia le si zany no tapahanao Pa si dia tapahanao le pa Inona zany ampovoany ao? Aiza misy dictionnaire misy an'izany? Pasipasy io. Koa tia ianao androany dia lazay fa je t'aime je t'aime eo. Rehefa hitany fa efa mankaleo azy ianao sisa dia dakany amin'ny pasiny eny amin'ny alina dia goaliny ny sasany. Ireny goal anao ireny koa manambitamby be. Hay nataony an'izany ianao, avia aty miaraka tsika. Zay miaraka. Tsy afaka an'izany mihitsy ianao. Tapitra ny telo volana, efa-bolana, leo indray izy. Pouh! Lasa. Lasa ilay mianakaiky, gorin'ny hafa indray. Dia mandrapa-mandrapanambadianao an, mandrapahalehibenao an, mandrapidiranao ny tokantranonao an, asa pasy firy idiran'io tokantranonao io. Sa ny fiainan'ny ankizy? Tsindratsindra! Ohatran'ireny ilay hoe tamin'ny hiranay tamin'ny fony tanora ry ankizy, ny hiranay tamin'izany dia hoe butterfly, teny anglisy izany an, tsy hay ny tsy hay ny antso izany, ilay butterfly. Lolo. Ny lolo. Ao anatin'ny tononkira mihitsy izany ny teny anglisy e. Eto izao, maka tsiro ilay voninkazo. Lany ny tsiron'io, atao nenina tsiro, tsisy tsirony intsony ko. Dia lasa indray maka voninkazo mankany amin'ny voninkazo manaraka. Tonga indray ny tsirioka. Lany ny tsirioka, lasa indray izy. Ohatr'izany ny ataon'ny sasany. Dia milaza hono izy fa kapaina? Diso izany. Fa rehefa ela ny ela andehanany mandeha ohatr'izany an, izay andehanany rehetra io an, mametraha kely daholo e, ny hafarany tsisy atolotra intsony, iny olona nilaza azy tsy hoe kapay tsy tafery iny an, hita fery io, indrindra indrindra fa nahazo olona marary tany izy an, sivy tonga amin'ny ramatoa ao an, olona marary tamin'izay nataony tany. Hita fery. Marary tratry ny aretin'ny filàna tany izay nalehany tany. Aza miditra tany izany ianao anaka isany. Ary tsy ho hainao ny mandà an'izany raha avy amin'ny tenanao fotsiny. Tsy hainao ny hoe de ha araka ny tenin'i pasitera de za tsy handeha intsony. Tsy handeha intsony aiza? Taomin'ny devoly mamay eo anao a, tonga indray ny telephone, ny sms zao, aiza lahy? Aiza lahy e? Nga tsy ho avy? De ny farany mandainga, ah mba hijamba kely etsy ambadika atsy aho. Ka izy io dia ireo nandeha olona. Mandainga! Potika ny fiainanao. Potika io tsy fahafehezanao tena io ny fiainanao. Le petit V, troisième V, filan'izao tontolo izao. Tsy hainao mandalo izany raha tsy manaiky an'i Jesoa Kristy amin'ny fiainanao ianao. Raha tsy manana an'i Jesoa Kristy ho mpanapaka ny fiainanao ianao. Raha vao mitady andeha ho aiza dia ho aiza. Afaka, efa tsy ao anao intsony ilay filana satria nomeny ny fanan'Andriamanitra anao ilay famononam-po, famononan-tena. Fa isika tsy nomeny fanan'Andriamanitra, tsy nomena fanahy malemy, fanahy osa, fa fanahy mahery sy famononan-tena, la maitrise de soi, la tempérance. Tsy avy aminao izany, tsy avy amin'izay sport-port ataonao any, izay manao sport izay dia manao manana tempérance zéro. Mahita olona mpanao sport aho fa mpijangajanga. Fa ny fanananao ny fananan'Andriamanitra no anomezany anao izany fahononan-tena izany. Fa ny vokatry ny Fanahy, Galates cinq vingt deux, fa ny vokatry ny Fanahy dia fahononam-po. Avy amin'ny fananan'Andriamanitra daholo izany fahononan-tena, fahononan-po izany, avy amin'ny fanananao ny Tompo. Fa miseho ny fahasoavan'Andriamanitra hamonjena ianao, hanomezany anao izany fahononan-po, fifehezan-tena handresenao le troisième V amin'ny fiainanao izany. Fa io fahasoavan'Andriamanitra miseho ihany koa, hoy ny Apostoly, dia manome anao fahavelomana amin'ny onony, ho velona amin'ny onony sy ny marina ary ny toe-panahy araka an'Andriamanitra, hoy ny apostoly Paoly. Ho velona amin'ny onony. Izany na niantsy ara andainga an'izany, ahoana izany velona amin'ny onony izany anie? Inona moa ilay onony? Dia hoy izy, izany efa niara-niomana teo izay hoe io izany an, sobre no nandikan'ny vazaha an'io, la sobriété. Soyons sobres en mangeant rehefa mihinana. Misy olona tsy sobre mihitsy, tsy mamono tena. Ny tena misy sy ny tena mety dia ny hanina indray vava. Ilay natakalon'i, iza moa izy io lazain'i Jesosy teo? Natakalon'i Saoly fizokiana, hanina indray vava. Hoe soyons sobres en mangeant, ny dikany dia hoe mihinana fa mafefy ilay hoe mienty mody boky. Hitanao fa ao Malagasy mahay soratra masina fa tsy fantany io texte io. Fa ny fiainana ange mitondra ny tena tahaka izany. Mahomby mahomby tena izy amin'ny hanina hohaniny. Sobre amin'ny sakafo. Malala onony amin'ny hanina. Tsy hoe tsy mihinana mihitsy akory sao dia maheno an'izany dia hoe hoy izy pasitera malala onony amin'ny hanina. Fika zany tsy mihinana mihitsy tonga any an-trano. Lalina eny an, efa sahirana eto an-dakozia nanao izay tena manitra sy le matsiro amin'ilay ilainao mihitsy tonga eo an. Fa raha izy hisakafo tsika dia tonga eo ihany ianao. Fa hoy ianao hoe, ah, sobre aho. Dia tsy mihinana. Miala re ry neny amin'izany heverinao fa tsy tena ho soa. Sao rangahy mampiry azy ity hoe manao soa daholo ireo tsy hohaninareo akory ilay hanina. Fa tsy misy an'izany izany. Hein? Sa ny mihinana be ny problema neny? Tsy mihinana akory ianao. Mihinana fa mahafefy hatreo ihany. Miseho ho eny amin'izay haninao ny eny mody voky dia adala mandeha saina any. Malala olony amin'ny haingo. Fa misy olona tsy malala olony amin'ny haingo. Andriamanitra ô! Namonjy lanonana izahay. Dia ho any aloha dia efa mody kapakapa no naovana aloha. Kapakapa. Asa Scooby-Doo ve izany sa inona? Kapa. Dia gagagaga moa dia hay Scooby-Doo ve? Tonga ny lanonana dia nitraka ahy. Hay ity kitapo be ity e! Ao anatiny ao e! Anisan'ny feno ao e! Ny kiraro, ny kavina, ny peratra, inona fa vao miova sehatra kely dia efa feno be. Ary izy teo, hananana kely, hay mbola nisolo akanjo aloha. Dia nisolo kiraro, satria ilay akanjo mifanaraka amin'ny kiraro. Des couleurs des modes. Indray andro izany izy intelo miova, inefatra miova mandra-pahavita ny fety. Ah, tsy hanompo anao mihitsy ny sinoa amin'izany. Tongava aty ry fa misy aty. Dia vidinao daholo izao entana sinoa rehetra izao, nefa dia androany ihany iny dia tsy. Raha tsy efa vao azo dia tonga dia efa nentina taty amin'ilay zanako taty, misy be para indray zanako mpanao kiraro. Dia vao azo ny kiraron'ny sinoa dia mankao am-parany ireo, parany e, mba fantsika iny aloha ity. Dia voafitaka indray ny sinoa amin'iny. Izy rehefa miandry anao hividy a, fa mbola tsy miverina ihany. Kay nohamafisinao tao am-parany ilay izy. Tsy niala ny talon, dia tsy niendaka, dia. Kiraronao malala olona io amin'ny fihaingoana. Tsy hoe tsy mihaingo an! Fantatrareo fa ampianariko momba an'izany, mihaingo tsara ianao, manandrify izay mba hisehoanao amin'izay ilana hisehoanao azy an, fa aleonao fa velona tsara ianao io. Ny olona velona dia olona mitafy tsara, manandrify azy. Fiteninay any an-tanàna any dia hoe mba madiodio izany ny vadinao dia hozy izy ny olona ao an-tanàna hoe maninona le ramose? Mahavelom-bady. Fa raha vao voredretra ny vadinao, ny vadinao no voretra, ary ianao no voateny hoe tsy mahavelom-bady ry zalahy io. Mihaingo fa Mahafefy hatreto tia anao raha tsy sanatria nanao talon avo be tao dia tapaka ny cheville. Mahono tena amin'ny lalao fahafinaretana. Sobre dans jeu. Mifaly ianao, tena mifaly ianao amin'ny fotoana fifaliana. Ary ampianaro soratra masina izany ianao. Amin'ny fotoana izay anomezan'Andriamanitra anao occasion hifaliana, mifalia. Fa nampifanandrifian'Andriamanitra ny andro hifalianao sy ny andro ny fahoriana ka tsy hitanao intsony izay atao. Fa rehefa mba avelany hifaly ianao dia mba mifalia. Fa ny sasany tsy mamono tena, tsy fety, tsy inona. Dia hoy ianao ity, ah, hivoaka kely, hivoaka kely aiza? Mivoaka ato anie! Aiza ity mankany boite de nuit? Olona tsy mamono tena izany amin'ny fifaliana. Dia any ve? Marain'andro any. Nataon'ny sasany hono hoe zoma magnifique. Magnifique anao inona? Olona droboka tsisy ilana azy le olona avy any an! Raha mbola hiasa iny ny sabotsy rehefa avy eo dia mbola matory fotsiny tonga any. Zany mahatonga ny ny fahantrantsika tsy mety afaka. Olona manara-po amin'ny nofony fotsiny ny olona, tsy mahafehy tena, tsy matanjaka koa rehefa hiasa, hany ka tsy mamokatra firy dia miha-mahantra ihany isika rehefa lany. Ny fahasoavan'Andriamanitra efa miseho mamonjy anao mba hanomezany anao ilay onony, la sobriété, ahafahanao mametra, ahafahanao mamaritra hoe ity no ataoko, ity tsy ataoko, ity raisiko, ity tsy raisiko, amin'ny maha zanak'Andriamanitra manana ny famonjena, manana fanan'Andriamanitra anao. Enga ry Tahin'ny Tompo ny fihainoanao fa ho tonga olon-kendry nahay nihaino anao dia ankatoavinao amin'ny fiainanao izany. Raha tany an-kafa io toriteniko io dia nifarana amin'ny hoe, Iza ianao dia handray an'i Jesoa Kristy anie? Fiakarana! Atorao amin'ny Tompo ny fiainanao dia raikitra eo izay antsasak'adiny amin'ny fiainan'izao mbola eo ihany fa antsika protestanta Légalement mijanona eny tompon-tena. Anjaran'ny tsirairay manao safidy hoe handray an'i Tompoko aho, manao safidy hoe hanotena ho an'i Tompo aho, manao safidy hoe tena mba ilaiko kosa izany mamono tena izany. Aiza no misy izany? Ao amin'i Jesoa Kristy. Safidio ary ny Tompo, safidiana ny Tompo ary ianao dia ho hitanao. Olon-kendry azo ametrahana andraikitra. Olon-kendry! Ho tsiritin'ny olona fa tsy hain'ny olona olon-kendry. Tena manan-jara amin'izay fiainana omen'Andriamanitra anao. Ho anao ny Tompo mahereza. Amen.